fody candidat sénateur ni ay fitoulan andri lena tuel yar kam conseiller say sam numéro 2 fonna ifanina ar fonna parusina no satondreva ar ni conseiller e famatiana daola arulla aom seta am salfa patsula san kautenai azam sala sala tsul vokana no sato eva ulla tsakeva ulla mitondra tarana tsika azam sala sala tsuna famtuga von fit fa eva tsika ny fitondrana eva tsika ny fahefana fa miady anareo zahay miady anareo 27 novambra ampio le candidat ely dio miaraka amin'ny conseiller numéro 2 ny tokonaina amin'izao prove ny vahoaka izao a dia tsy misalasala tsony fa efa ben'ny tanàna ely dio a efa conseiller reo conseiller miaraty aminy a ary efa vonina ampanosony ny tanànatsika anosatondrefa ny tanàna anosatondrefana dia mazava ho azy fa endrika fia endrika amin'ny tanamasoandro vaovao ho tanamasoandro mamiratra any anosy zato zay zavatra tsy vitana ndrindra dimy ambe folo taona dia ho vitainy ely dio miaraka amin'ny conseilleny ao anatin'ny efa taona sotra toentana ny vahoaka rehetra vahoaka any anosy zato amin'ny 27 novambra aza miala amin'ny numéro 2 ben'ny tanàna numéro 2 koa ny mpanolo-tsaina fa ampandroso an'ny anosy zato isika numéro